nandritra ny fitombropolo taona no nisiany ady tany teto amin'ny ity commune rurale anjoro madosy ity nandanina fananana izany ary rava hatramin'ny fihavanana mihitsy nandalo ambaratonga maro ity ady ity ka nisy ny nahazo rariny avy tamin'ny fitsarana tampony taorian'ny famakena ny didim-pitsarana dia raikitra ny fifandonana izay niafara tamin'ny fakanan-keriny zanak'ireo izay nahazo rariny tamin'ny fitsarana zavatra misy ho an'ny olona baka tegna mahagaga nisy fandaminana fa ela misy niatsara be voazara tsy mety magneky ny vady karaha fanagnano famakiagna io didy zahay zany miaraka amin'ny fianakaviagna valalagna mitovy takalagna na andehanagnan'igny nagnindry za so ihany fa ny fianakaviagnanahy maro maro naratra misy sivy ke zay zany tegna mampalahelo le famaliagna didy raha nahino an'izany lehibe ny distrika dia nidina avy atrany nanao ny fandaminana herinandro vitsivitsy tarohian'izany dia izao indray no niseho mai ny trano sy ny voly ao ihany koa ireo izay very fananana mihitsy ny ala zare efa nojy fitaho agny zay mitsinjavarany nitsoko ny vilogno taho agny ny mpody efa tagny zare nitsokony koa vilogno akaho agny netinendy edy hany afa aligny de matsiagna hely raha ntanagna y hontsy zahagna vaky tragno jiaby koa ntegnany tamininaha very orlony balatoma taho agny vatra seho losony vilagny le tsy nalanjare nyvakinjare hatrany akoho mamana hatrany gisy raha losony tamin'ny tragno nisy zah ta tarivanrobiaky tragnone sakana eo amin'ny lafiny fampandrosoana ny fisian'ny ady tany simba ny fihavanana ny kolotsaina ary mandrava ny fahavoangona ka ilana vaaolana haingana